Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faha-26 ny volana marsa manomboka amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha-27 ny volana marsa amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy aloha izany ny filazana fampitandremana manokana ho an'ny mpampiasa ranomasina fa na izany na izany dia misy alon-drano avy any atsimo izay mipaka amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ny any amin'ny tapany atsimo manomboka any Toamasina izay ka hatrany Toliara no ahitana an'izay. Mety tafiakatra hatrany amin'ny 3,5 metatra moa ny haavon'ny onja, indrindra indrindra ny any amin'ny tapany atsimo izay ka iangaviana araka izany ny mpampiasa ranomasina izany mba hitandrina ary ho mailo manoloana izay alin-drano izay. Hatramin'ny rahampitso atoandro any izay no mety mitoetra fa aorianan'izay dia miverina amin'ny laoniny ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Toy izao ary ny vinan'ny toetry ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mety arahina orana tandrifin-drahona indraindray. Ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra koa 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilaometatra isan'ora izany indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Cap Est hatrany Manoro, hanorana tandrifindrahona mahalana, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,8 metatra. Fa hihena miandalana izay rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana, izany hoe manomboka ny alatsinainy maraina dia mety ho 2 metatra ny haavon'ny onja ary hisy ny alin-drano avy any atsimo. Manoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifindrahona mahalana, ho avy atsinanana ny na avaratra atsinanana ny rivotra any avaratr'i Mananjary ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra ny any an-kafa ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. An'onja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,6 metatra hahatratra 3 metatra any atsimon'i Vangaindrano fa hihena miandalana izany rehefa manakaiky ny faran'ny fe-potoana ka ho 2 metatra. Hisy ny alin-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 50 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 3,3 metatra fa hihena 2 metatra izay rehefa manakaiky ny faran'ny fe-potoana. Hisy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, mety hisy tandrifindrahona miserana ny alina sy ny maraina. ary ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa izay manomboka ny anio alina ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,8 metatra. Hihena 1,9 metatra kosa izay rehefa ny tonga ny alatsinainy maraina izany. Hisy alin-drano avy any atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorana tandrifindrahona ny alina sy ny maraina izay mety harahi-kotroka indraindray any amin'ny tapany avaratra. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray metatra. Hahatratra 1,5 metatra izay any amin'ny tapany atsimon'ny morontsiraka. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona iray kotroka ny alina na vao maraina be. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorina tandrifindrahona mety arahin-kotroka ny alina ary mbola hitohy izay amin'ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, indrindra moa izany amin'ny maraina sy ny alina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora kosa manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hiovaova kosa ny rivotra ny tolakandro eo anelanelan'i Antsohihy sy Ambilobe ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,6 metatra.